Tamin'iny izany an, vao maraina niantso anay le gardien sy le chauffeur natory ato hoe misy tavoahangy eo hafahafa be an, tsy tsy dia ohatran'ny raha ny fahafantarako azy mety tsy tsy nahita izany cocktail molotov izany, misy essence dia ohatran'ny misy hanina mihoatra fotsifotsy dia dia ohatran'ny dorana ilay izy teo amin'ny zorony teo ivelan'ny vavahady an, tsy tao anatin'ny vavahady fa teo ivelany. Ohatran'ny fahafantarako azy hoe efa saika andeha hanao an'ilay zavatra mihitsy ilay olona fa Asa tsy fantatro angamba ny najanony angamba ilay izy. Sady zareo tato ambany koa niteny hoe naheno olona nihazakazaka izay hozy izy dia nandeha nijery hoe inona ary izany zavatra tsy nahitiny iny izay. Ka misaotra an'Andriamanitra fa tsy nirehitra ilay izy. Izany hoe efa nampiretina izany an, fa ohatran'ny somary nisy erikerika koa hozy izy tamin'izay fotoana izay an, dia tsy nirehitra izany ilay izy. Dia tonga taty izay dia tonga dia nampiantso ny polisy teo no eo ary am-panaovana famotorana izao ry zareo. Efa nentiny tany ilay tavoahangy. Ny hoe azo fantarina fa tokony tamin'ny firy teo eo no nisian'izay zavatra izay. Dia tsy fantatro aloha fa ny ankizy anankiray tamin'ny 11 alina no nody an, tsy mbola nahita inona tamin'izany na tsy nanamaky inona fa taorianan'izay izany, ataontsika hoe après 11 heures et demie du soir na minuit na une heure du matin any tsy fantatro, anelanelan'ireo. Ny fiheveranao an'izao zavatra izao manao hoe misy ifandraisana amin'ny resaka politika izany? Za aloha be dia be manontany an'izany fa tsy hitako ary, tsy hitako izay fifandraisany fa tsy hitako izay hoe inona ny antony fa mety misy fifandraisana amin'ny politika satria samy tsy mbola nisy ohatr'izany tao anatin'ny fiainana fa tsy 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 mampitahotra aloha tsy mampatahotra mihitsy aloha izany e! Efa nisedra zavatra mafy be noho izany aho fa tsy mampatahotra ahy izany. Izany ho an'ny olona izay nametraka azy. Izany hoe efa miandry ny raharaha any amin'ny efa eo am-pelatanan'ny mpitandro filaminana izany na? Efa am-pelatanana. Efa manao famotorana izy. Izay angamba no.